Rekta indreny ady naram-panatanjahantena BEPC taona 2017 eto amin'ny faripadidi mpampianarana mahajanga voalohany. Misy ny ady natao samirery, eo ihany koa ny ady na ho an'ny taranja iombonana ary ny azakazaka miodidina ny kianja rabe mananjara. Ny andro voalohany aloha dia mahafinaritra fa tonga ara-potoana ny ankizy an, ary ny mpampianatra koa tonga ara-potoana. Mizotra ara-dalàna zany ny fanadinana manomboka androany, tsisy problema angamba ny androany. Azadino fa tsika miditra amin'ny enina sasany, amin'ny enina maraina efa tonga ty daholo ny ankizy zany. De ariva moa amin'ny ray sasany amin'ny roa manomboka ny ampelina. De tokony tsy ho tara zany tsika, le fahatarana zany tena atahorana indrindra. Misaotra betsaka an'le kolona privé rehetra izay nanao participation tao amin'ny sisy koa, satria raha tsisy anareo angamba ataoko fa tsy nandeha angamba ty examen ity. Satria reo volanareo reo no namitana na natotosana ty examen EPS ty loha hatramin'izao. Nanomboka ny alatsinainy 20 jona ny fanadinana ara-panatanjahantena BEPC hatramin'ny talata 20 jona izao. Tonga nanao fidinana hifotony lehibe ny faripadidim-pampianarana manjanga voalohany Ndeha Patrice nijery ny fizotron'ny fanadinana. Tonga tokoa tsika amin'izao fotoana izao eto amin'ny kianja rabe mananjara androany alatsinainy 20 jona 2017 izay daty anombohan'ny fanadinana ara-panatanjahantena BEPC. Marina moa fa tsy maintsy ny adina ara-panatanjahantena BEPC no mialohan'ny adina an-tsoratra ka zay zany tanterahana eto manomboka androany 20 jona 2017 hatramin'ny 20 jona 2017. Ity adina ara-panatanjahantena BEPC ity dia misy fiavahana amin'ny adina ho an'ny bakalôria. Amin'ny BEPC dia fanampiny naoty na bonus ihany ny isa azon'ny mpianatra. Ho an'ny bakalôria kosa dia taranja mahaleo tena mitovy amin'ny rehetra ny fanatanjahantena. Eo amin'ny demi-fond koa no mahasamihafa azy ireo. Ho an'ny bakalôria miazakazaka miodidina indroa stapany ny kianja rabe mananjara ny lehilahy ary ny vehivavy miodina indroa. Fa amin'ity adina ara-panatanjahantena BEPC ity kosa dia 800 metatra ho an'ny lehilahy miodina indroa ary ny vehivavy miodina indray mandeha stapany miazakazaka eo amin'ny kianja rabe mananjara io. Miisa 5,800 ny mpiadina classe de 3e nandray anjara amin'ny adina ara-panatanjahantena BEPC tamin'ity taom-pianarana ity. Nisy fitomboany kely io isa io raha noharina tamin'ny taona lasa. Ya, tsinay aloha tena mafana. Ha! Enjana be miaraka amin'ny ady be, tsy maintsy miezaka foana aloha mba tsy hamerinana tonga hoe mivoafaka. Ya, ho sambatra. Le demi fo! Tena mbola mafy be le demi fo. Izy ty ndraiky tena mora. Mora le pêche fa le demi fo tena mafy. Hafa enjoana anany. Le voalohany, le ady be any de mafy be le mail mafy be fa zay diso tsisy entraînement de tena mafy be le zavatra. Atao eto amin'ny lycée Philibert Tsiranana sy kianja rabe mananjara ary passe de fil ny adina ara-panatanjahantena ho an'ny BEPC.